Voalohany, magnano fiarahabagna amin'ny vahoaka jiaby magnerana ty Madagasikara ty. Miarahaba antsika tratra ny 26 juin faha 60 taogno nazahoantsika fahaleovan-tegna. Mirary fahasalamagna amin'ny antsika jiaby vahoaka magneran'ny nosy. Magnano fiarahabagna manokagna ho an'ny filoham-pirenena malagasy. Magnano fiarahabagna koa amin'ny ministra jiaby amin'ny gouvernemanta. Magnano fiarahabagna koa ho an'ny loholona zegny na sénateur. Magnano fiarahabagna koa ho anareo solombavambahoaka jiaby, antsika ben'ny tanàna jiaby sy anareo mpitondra fanjakana amin'ny sampan-draharaha jiaby magnerana ny nosy. Misaotra Zagnahary amin'ny fahatakarantsika fa tsy 60 taogno ty fahaleovan-tegna malagasy ty. Na dia eo aza ny fisiany ty valagnaretigny coronavirus ty dia magnentana antsika jiaby mba samia mba mitandry marigny fa sahiragna antsika amin'ny lafiny velon-tegna, de mba anjara antsika tsiraikiraiky mba miaro ny vatagnatsika ary afaky mba tsy havoazan'ny hafa koa. Karaha zay, misaotra amin'ny filoham-pirenena amin'izay ezaka vitanao tamin'ity fiadivagna amin'ity valagnaretigny coronavirus ty, mitady vahaolagna tsy mandry aligny tsy mandry matsagny noho ny fitiavanao vahoaka malagasy, dia mankahery manokagna ho anao ny filoham-pirenena, izaho ben'ny tanàna eto amin'ny commune urbaine ny Nosy Be. Mankahery antsika jiaby vahoaka magnerana Madagasikara mba hiezaka hatrany hatrany hagnatanteraka ny fepetra izay natolotry ny fitondram-panjakagna amin'ny fiarovagna ty valagnaretigny ty. Mirary fety sambatra ho antsika jiaby e! Ho an'ny vahoaka jiaby indrindra indrindra antsika vahoaka eto amin'ny commune urbaine Nosy Be ka misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko.